Ry malalan'Andriamanitra sady voantso no masina, ho aminareo anie ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'ny ankehitriny sy taloha ho avy. Amen. Amin'ity andro alakamisy enina mey 2021 ity ry havana, ny anjara mofonaina ho antsika dia ny Ezekiela toko faha-37 andininy 14 voalohany. Ezekiela toko faha-37 andininy 14 voalohany. Hivavaka aloha isika mialoha ny zanak'ito izany. Ray ô, ny Fanahinao Masina no mahay mampianatra sy mahay mampahery anay hahazoanay manatanteraka ny sitraponao, dia mba omeo izany Fanahinao Masina izany indray izay mba hitari-dalana anay sy hampianatra anay ary hametraka ny Teny ao am-bavanay. Dia handroso faingana anie ny Teninao eto amin'ity firenena ity satria ny Teninao no manova ny fiainanay. Misaotra Jesoa Teny tonga nofo ô. Amen. Vakintsika amin'ny anaran'i Jesoa ny Ezekiela toko faha-37 andininy 14 voalohany. Tao amiko ny tanan'i Jehovah, ary ny Fanahy no nitondran'i Jehovah ahy nivoaka, dia napetrany teo amin'ny lohasaha feno taolana aho, ary nitondra ahy nandehandeha teny amin'ireo izy, ary indreo betsaka dia betsaka teny amin'ny lohasaha ireo, ary indreo maina dia maina ireo, ary hoy Jehovah tamiko, Ry zanak'olona, moa mety ho velona ihany va ireto taolana ireto? Ary hoy Izaho Jehovah Tompo a, Ianao no mahalala. Dia hoy indray Izy tamiko, Maminania amin'ireto taolana ireto, ka ataovy aminy hoe, Ry taola-maina, mihainoa ny tenin'i Jehovah. Izao no lazain'i Jehovah Tompo amin'ireto olona, amin'ireto taolana ireto, Indro hasiako fofonaina ianareo aho, ka ho velona, ary hasiako hozatra ianareo aho, ka hampaniriako nofo, ary hosaronako hoditra ianareo, ary hasiako fofonaina ianareo aho, ka ho velona, dia ho fantatrareo fa Izaho no Jehovah. Dia naminany aho araka izay efa nandidiany ahy, ary nony efa naminany aho, dia njany nisy feo, ary indreo nihetsiketsika sady nifanantona ny taolana, samy nanantona ny taolana namany avy. Ary hitako fa indro maniry hozatra sy nofo ary nisarona hoditra izy, nefa tsy mbola nisy fofonaina tao aminy. Toy izy tamiko. Maminania amin'ny fofonaina, eny maminania ry zanak'olona, dia ka ataovy amin'ny fofonaina hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Manatòna avy amin'ny rivotra efatra ry fofonaina, ka tsotsofy ireo voavono ireo mba ho velona izy. Dia naminany araka izay efa nandidiany aho, ka nidiran'ny fofonaina ireo ka velona, dia nijoro tamin'ny tongony izy, maro be dia maro be tokoa. Toy izy tamiko, Zanak'olona, ireto taolana ireto dia ny taranak'Israely rehetra, indreo izy manao hoe, Maina ny taolanay, levona ny fanantenanay, fongotra izahay. Koa maminania, ka ataovy raha aminy hoe, Izao no lazain'i Jehovah Tompo, Indro ry oloko, izao no hanokatra ny fasanareo Aho, ary hampiakahako avy amin'ny fasanareo ianareo Aho, ka hoentiko any amin'ny tanin'ny Israely. Ka any amin'ny tanin'ny Israely Aho, Na dia ho fantatrareo fa izao no Jehovah, raha manokatra ny fasanareo Aho, ry oloko, ka mampiakatra anareo hiala amin'ny tsy fasanareo, ary hataoko ao anatinareo ny fanahiko, dia ho velona ianareo, ary hamponeniko any amin'ny taninareo ianareo Aho, ka dia ho fantatrareo fa Izaho Jehovah efa niteny, sady nahatanteraka izany, hoy Jehovah. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny teninao ny fahamarinana. Amen. Eto amin'ity Ezekiela toko faha-37 ity ry havana no ahitantsika faminaniana na amin'ny taona maina. Eto dia zava-dehibe ilay teny manao hoe ataoko ao anatinareo ny fanahiko dia ho velona ianareo ary hamponeniko amin'ny taninareo ianareo. Ataoko ao anatinareo ny fanahiko dia ho velona ianareo dia hamponeniko amin'ny taninareo. Ny zava-misy iainantsika ry havana izao dia babo eto amin'ny firenentsika, izaho Malagasy, ianao Malagasy, isika Malagasy. Tsy afaka manao n'inon'inona isika fa ny hafa mibaiko antsika, ny mpanam-bola mibaiko ny mpitondra antsika sy mampanao zavatra antsika fa tsisy n'inona azontsika atao. Moa tsy tahaka ny taola-maina va isika eo anatrehan'izany rehetra izany? Tapa-kevitra eto Andriamanitra fa ataony ao anatintsika ny Fanahy Masina. Dia ho velona isika, tsy ho velombelom-poana fa tena afaka monina amin'ny tanintsika sy ny firenentsika. Izay itoeran'ny Fanahin'Andriamanitra ry havana no itoeran'ny fahafahana. Ary izay manana ny Fanahin'Andriamanitra no manana ny fahafahana satria hoy Jeso, Ny Fanahiko no ataoko anareo dia hahafantatra ny sitrapoko nareo ary hahalala izay ataoko ianareo dia handeha araka izay andidiako anareo. Rehefa manao ny sitrapon'Andriamanitra isika dia misitraka ny zava-tsoa rehetra eto amin'ity tany ity. Iza no tena misitraka ny zava-tsoa eto amin'ny tanintsika? Ny mpanambola. Tsy mampahonena ve ry havana ny fanapahan-kevitra niraisana hoe foanana ny Institut de Gemnologie et des Mines? Mampalahelo ange izany e! Tena mampalahelo. Iza indray izany no trandraka sy hanadihady ny zava-tsoa ananantsika? Olona hafa? Dia mangina moa tsika mianakavy, mipetra-potsiny satria matahotra basy aman-tafondro, matahotra zao sy zatsy. Eto dia tapa-kevitra Andriamanitra, fongotra ny fanantenantsika, maintsika, maty tsika, avoakany vao amin'ny fasany tsika, avoakany vao anaty fahafatesany tsika, dia omeny fahavelomana amin'ny Fanahy Masina tsika, dia hiratra amin'ny masontsika, dia marina amintsika ny tenin'i Paoly Apostoly hoe, Mitsangàna amin'ny maty fa tonga mpazava anao Kristy. Tonga Kristy, ilay filazantsara velona izay teny tonga nofo miara-monina amintsika. Izy no efa niteny hoe raha ny Zanako no afaka anareo dia ho afaka tokoa ianareo. Ka ao anatintsika anie Kristy mba ho velona hanao ny sitrapon'Andriamanitra isika, fa izay manao ny sitrapon'Andriamanitra dia ataon'Andriamanitra gadoa avokoa ny zavatra rehetra, ataony miara-miasa amintsika avokoa ny zavatra rehetra, na ny fahavalontsika ireny sy ireny mangeja antsika ireny, ataony miondrika eo anatrehantsika satria Fanahy Masina mitoetra ao anatintsika. Dia aoka hangataka ny Fanahin'Andriamanitra ao anatintsika mba hitari-dalana antsika mba hahatantehaka ny teniny hoe, Mitsangàna, mihazavà, fa tonga ny fahazavanao. Amen. Misaotra Anao izay Ray ô noho ny amin'izany teny mamy izay nomenao anay izany. Aza avela ho tafandry mandry Ray, fa ataovy miratra amin'ny masom-panahinay Jeso ô, mba hahafantaranay izay sitraponao marina sy izay tianao ho tanterahanay. Dia aoka ny sitraponao irery ihany no tanterahanay a. Aoka ataonao aminay ny Fanahinao Masina dia ho velona izay ary honina tokoa eto amin'ity taninay ity ary esorinao anaty fahafatesana izay fa atsanganao velona ka hanao ny sitraponao ka ity hiteny hoe ity aho iraho aho hanao ny sitraponao fa izay manao ny sitraponao mantsy no maharitra mandrakizay ka samy mivavaka hoe Rainay izay any an-danitra Hamasina anie ny anaranao ho tonga anie ny fanjakanao atao anie ny sitraponao ety an-tany tahaka ny any an-danitra Omenay ny hanina sahaza anay, ary mamelà ny helokay, tahaka ny namelanay izay meloka taminay. Aiza mitondra anay amin'ny fakam-panahy, fa manafaha anay amin'ny ratsy, fanao ny fanjakana sy ny hery ary ny voninahitra mandrakizay. Amen. Notanterahan'ny Tompo amintsika anie izao tsodrano izay tononina amin'ny anaran'ny Ray, Zanaka ary Fanahy Masina izao. Raiso amin'ny finoana sy fanantenana ary fitiavana izany. Tahanareo anie ny Tompo ka miahy anareo. Mampamirapiratra ny tavany aminareo anie ny Tompo ka mamindra fo aminareo. Manandrana ny tavany aminareo anie ny Tompo ka manome anareo fiadanana. Matoky izay niantso anareo aho sady Izy ihany nanefa izany. Amen. Voninahitra anie ho an'Andriamanitra irery ihany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary ny Fanahy Masina. Amen.